Mpifaliana atrany ry namana mpanaraka tsy tapaka izao fandarana izao ny mifankahita ary miaraka mifampahery amintsika mandritra ny fotoana fohy izay afahantsika mandray izany fampaherezana izay iarahantsika mandinika eto amin'ity fandarana ity. Ny fitiavana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Inona moa milazay ny tenin'Andriamanitra rehefa miresaka izany hoe fitiavana araka ny sitrapon'Andriamanitra izany. Andeha andiny melohany andiny atsika izany lohahevitra izany. Ivavaka isika. Andriamanitra raio, mangataka ny fitarian'ny fananao masina izay. Itaridalana anay mba amantatra izany fitiavana araka ny sitraponao izany. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amen. Ry hava-malala, lohahevitra manan-danja tokoa ity lohahevitra fahaefatra izay iarahantsika mandinika ity manao hoe ny fitiavana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Indray andro dia misy lehilahy anankiray tena tiany ity tovovavy ity. Ary rehefa tiany ilay tovovavy dia nitady ny fomba rehetra izy mba ahazahoany an'ity tovovavy ity. Ny zavatra nisy anefa dia tsy nety niaraka taminy mihitsy, tsy nety nanaiky aminy mihitsy zany ity tovovavy ity. Ary dia nitalao foana ity tovolahy ity, nitalao foana izy. Ary 3 taona 4 taona taty aoriana dia nisy fotoana tsy nanaiky mihitsy ilay tovovavy. Ary tao anatin'izay fotoana izay dia nitady fomba ity tovolahy ity ny mba hiaonana amin'ity tovovavy ity. Ary rehefa nitady fomba izy dia hitany izany. Ary nifankahita sy niaona tsara zany izy anankiroa. Ary tao anatin'izay fotoana izay dia efa nataon'ity tovolahy ity daholo ny plan rehetra mba hafahany mifankahita sy mitady ny fomba rehetra izay hafahany miaona amin'ity tovovavy ity. Tafahaona izy ireo tamina toerana anankiray. Ny zavatra nahagaga dia izao, vao tafahaona izy ireo dia efa naniraka namana hafa mba hamono ity tovovavy ity ralehilahy. Ary rehefa tena hamono tanteraka azy izy dia izao ny teniny hoe tena tiako ianao. Dia rehefa tena tiako ianao dia tsy hitako ny fomba rehetra satria tsy nety nanaiky ahy mihitsy ianao ka izao ny vahaolana farany izay azoko anehoana izany fitiavana izany. Mipetraka ny fanontaniana androany ry mpiainy namako, ry zoky ray aman-dreny namako izay maheno izao fotoana izao. Tiana nefa ny vonoana. Karazam-pitiavana inona re izany? Izany no fitiavana eto amin'izao tontolo izao. Fitiavana hafahafa, fitiavana sadasada, fitiavana feno fitiavatena, fitiavana mifangaro fankahalana. Izany ny zava-misy eto amin'ity zao tontolo izao ity. Ny tenin'Andriamanitra nefa dia mampirisika atsika inona ny fitiavana araka ny sitrapon'Andriamanitra izay resahany. Zavatra 3 no resahantsika. Ny voalohany dia izao, ny tena fitiavana dia mitaky anao anambara amin'ny namanao ny fahatosony. Ny tena fitiavana dia mitaky anao anambara ny namanao amin'ny fahatosony. Ao amin'ny Mateo 7:20 ny 5:15 no misy izany tenin'Andriamanitra izany. Mateo 7:20 dia ny 5:15 dia mazava ny tenin'Andriamanitra. Mateo 7:20 dia ny 5:15 dia izao no ambaran'ny tenin'Andriamanitra rehefa miresaka an'izany izy. Ery amin'ny 5:15 manao hoe ary raha manota aminao ny rahalahinao dia mankanesany aminy, ka rehefa mitokana ianareo roalahy dia asehoy azy ninona ny fahadisony. Ry hava-malala, zava-dehibe zany.
inona ny tokony atao raha io tenin'Andriamanitra io? Mitanisa ny fahadisoany ve? Mitanisa ny adalany amin'ny olona ve? Maka izao karazana zavatra be dia be zay ampiasainy zao tontolo zao ve? Ary efa mandeha moa ny fotoana amin'izao fotoana izao dia efa misy an'itony karazana piratage sy ny sisa itony. Izany ve ny resahan'ny tenin'Andriamanitra? Rehefa mahita ny rahalanao manota, ianao ry hava-malala, hozy izy ny tenin'Andriamanitra, makanesany aminy. Ka rehefa mitokana ianareo dia asehoy azy ninona? Ny fahadisoany. Aseho azy ny fahadisoany, fa tsy aseho amin'ny namany, tsy aseho amin'ny olona, tsy alaina baraka izy, fa aseho an'ilay olona manana fahadisoana izany. Ny antony satria velona ao am-ponao ny fitiavana, izay tsy iza fa Andriamanitra ny velona ao am-ponao dia ataonao izany. Io ny manery anao ity ny hafa iny, na dia ny fahavalonao aza dia ho tianao satria velona ao am-ponao ny fitiavana. Ny lohahevitra dia hoe ny fitiavana araka ny sitrapon'Andriamanitra. Ry hava-malala, tena zava-dehibe ny ampianary ny tenin'Andriamanitra. Tsy amelanao ho tafandromandry ny fitiavana raha tena tianao, fa iresaka mpahatsorana ny rahalahy, ny rahavavy, ny mpiray tampo sy ny sisa raha tena fitiavana. Ary teren'ilay fitiavana velona ao anatinao ianao, ho tia olona na nanao ratsy ianao aza dia sainy tenin'Andriamanitra ho tiavina izany. Koa ny pirofo velona fa tianao izy dia tsy avelanao hitoetra ao aminy ny fahadisoany, izany no resahana ao aminy. Mba hahatonga azy hiala amin'ny ratsy fanaony dia resahana izy. Izany no hafatra napetrak'Andriamanitra amin'ny Isaia 8:2 manao hoe, ka ambarao amin'ny oloko ny fahadisoko, ny fahadisoany. Ambara, resahana ilay namana rehefa tratrany zany fahadisoana izany, fa tsy alaina baraka. Ery amin'ny 9:20 ao amin'ny Mateo 5:12, Mateo 5:12 dia ny 9:20 dia izao ny lazainy. Raha tsy mety hiaino anao izy dia mitondrava volombelona iray na roa. Raha tsy mety miaino anao izy ireo dia zay vao ambara amin'ny fiangonana. Fa ny zava-misy mampalahelo ry hava-malala, tonga dia any amin'ny fiangonana, tonga dia eny am-pahabe maso, tonga dia eny amin'ny toerana rehetra eny no analantsika baraka ny namana. Any ka tezitra ilay olona mba hahatonga azy hiala amin'ny ratsy fanaony, mahatonga antsika miresaka an'izany rehetra izany. Rahalahy sy anabavy, tena misy fitiavana tokoa ve ao anatinao? Tena manam-pitiavana ve isika? Sa sanatria fitiavana hafahafa, fitiavana sadasada no ao am-poko sy ny ao am-ponao tsiraray avy zay manaraka ity fandaharana ity. Tena ilaina fitiavana araka ny soratra masina tokoa ve? Sa fitiavana ivelany fotsiny? Matetika tsy mitady ny fomba hiaonana isika, faly ery ianao rehefa hiara-pahavoazana ny olona anankiray dia hozy izy ianao hoe akorinao zay, mbola aiza ny anaovan'Andriamanitra anao, ataovy ihany. Izany ve ny resahan'ny tenin'Andriamanitra ry hava-malala? Mibitaka anaty isika rehefa vony namantsika anankiray dia mibitaka ny sasany. Inona ny zay? Ary hafaliana tsisy ohatr'izany. Izany ve ny resahan'ny tenin'Andriamanitra amintsika ry hava-malala? Mitaka ianao ananatra amin'ny tenin'Andriamanitra ny fitiavana. Mitaka ianao ananatra amin'ny tenin'Andriamanitra ny fitiavana. Ao amin'ny Ezekela 3:30 dia ny 7, Ezekela 3:30 dia ny 7 dia izao no ambarany. Koa ianao ry zanak'olona dia efa nitendreko mpitilo ho an'ny taranak'Israely, ka raha mandre ny teny alokin'ny vavako ianao dia izany no entinao mananatra azy. Teniza no ananarana azy, tenin'Andriamanitra fa tsy teninao. Ny teninao indraindray lasa ataonao tenin'Andriamanitra, fa tenin'Andriamanitra no ananarana ireny olona ireny. Manamafy ny fanendrenany Ezekela ho mpaminany eto ny tompo, ary ambarany mazava tsara amin'ny Ezekela fa tsy maintsy mananatra ny zanak'Israely izy, ary maditra ireo, mafiatoka ireo, mihodina amin'Andriamanitra ireo. Izany no ananarana ny zanak'Israely, izany no ifampiresantsika ry hava-malala. Nefa na dia maditra tahaka izany aza izy ireo
dia tsy mahazo kivy Ezekela rehefa mijery ny tenin'Andriamanitra isika. Na dia maditra tahaka n'inona ara ny ondry ry mpitondra fivavahana dia izao tadidio fa tsy mahazo kivy isika, fa mila mifampiresaka rahalahy sy anabavy na misy tahaka n'inona aza dia izao aoka tsy ho kivy fa iresaka araka ny soratra masina izany. Ary ny teny hoentiny Ezekela mananatra anareo zay resahany teo tsy ny fahaizany na ny fahalalany fa ny tenin'Andriamanitra. Ka raha mandre ny teny alokin'ny vavako ianao dia izany no entinao maninona ozy izy mananatra azy. Ka na dia mafiatoka aza ireo zanak'Israely ireo tadidio fa tian'Andriamanitra. Na maditra tahaka n'inona aza ny olona anankiray dia izao tian'Andriamanitra izy, fa izao ianao ilay nahitan'izany resao izy, antony izy, mifampiresaha milamina fa tsy alaina baraka izy. Andriamanitra no tena nananatra fa Ezekela dia fitaovana eo ampelantanan'Andriamanitra. Ny fitiavana ao anatinao dia manery anao anokatra ny vavanao ka ananatra ny hafa, satria tianao ny hafa dia manery anao zany, tsy maintsy mananatra ny hafa. Matetika dia tsy manana fahasahiana nanatra ny hafa isika, ary maro ny antony. Inona ozy izy ianareo ny antony? Zao ny antony indraindray. Ny sasany dia manao hoe so mahazo teny gasy eo aho fa aleo mihitsy aho tsy hijanona tsy hiteny. Ny tenanao aza tsy hainao ny mitondra azy ka izao no anarinao hoe ianao ve no mbo ananatra, na koa hoe ianao no tokony anarina ka izao ndray ve no anarinao, mianakeny sy ny sisa. Mety matahotra an'izany angamba isika. Na dia tsy hitatsika izao aza namatsika fa mihazakazaka makany amin'ny fahaverezana dia jerentsika fotsiny, mampalahelo zany. Amin'ny Romanina 7:1 dia izao no ambarana. Fa samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana ny voninahitra avy amin'Andriamanitra. Ry hava malala, androany mananatra tsika ny tenin'Andriamanitra. Tena tianao ve ny rahalanao? Tena tianao ve ny ao atokantrano ao? Tena tianao ve ao anatin'izay rehetrarehetra izany? Ny tena fitiavana dia mananatra araka ny tenin'Andriamanitra. Amin'ity fotoana ity dia amarana ny tapany voalohany amin'ity, satria ho tohizatsika rampitso ny toy an'ity famelabelarana ity dia izao. Ry hava malala, ry mpitondra fivavahana namako, zava-dehibe ny mifampiresaka, zava-dehibe ny maneho izany fitiavana izany raha tena tianao ny zay rehetra ka irian'Andriamanitra ianao mba hanatanteraka izany teniny izany. Ry havana, rehefa mananatra ny hafa isika dia aoka ny tenin'Andriamanitra no ananaratsika azy ireo ao anatin'izay rehetra izay tadidio. Ozy izy ny Romanina teo, samy efa nanota izy rehetra ka tsy manana ny voninahitra amin'Andriamanitra. Inona ary no vahaolana izay hoentitsika manohy, hoentitsika mandray lesona avy amin'izany fitiavana izany? Aza misaraka eto rahalahy sy anabavy, rampitso dia hoentiko aminao eto ny toyan'izany. Inona ny vahaolana? Inona no atao? Manoloana ireny fahadisoana hita, manoloana ireny zava-misy hitatsika ireny. Inona ihany koa ny ampianarin'ny soratra masina? Manome toky anao rampitso, mbola hiaraka eto isika andray izany toro lalana fampaherezana avy amin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra izany. Fa andeha hivavaka isika. Andriamanitra ray io, misaotra anao izahay ny amitaridalana izay nomenao anay androany. Zava-dehibe loatra aminay ny fitiavana, ka aoka hiainanay ary ho zava-misy eo amin'ny fiainanay tokoa izany. Ray malalo, misaotra amin'ity androany ity, fa niteny tamin'ny alalan'ny mpanomponao sy tamin'ny alalan'ireo rehetra izay niaino tokoa ianao. Nivavaka tonononay amin'ny anaran'i Jesosy. Amen.